Manolotra anareo ny certificat ty an deuxième prix amin'ny concours ireo bazary mendrika izay nikarakarantsika tamin'ny valo mars izay. Dia nirary fikojakojainareo an'ireto fitaovana ireto izany izay amin'ny commune urbaine de Toamasina. Dia mbola misaotra, misaotra, misaotra betsaka anareo amin'ny fiarahamiasa izay mipetraka foana amin'ireo bazary sy commune urbaine izay. Bazary Valpesson, Omda, Esplanade, dia Tanjombontany dia Trano Jiro. Fihetseham-po zany faly dia faly satria mbola tsy ary nisy izany karan'izao hatramin'izay nitondrako bazary efa maromaro taona izay fa manantegna fiaraha-miasa matotra amin'ny vadin'ny maire zany satria izy no nagnentana anay tamin'ilay fagnadiovana ilay tsena. Dia ny hafatra zany mba tokony jerijerenjare zay ilay bazary mbola tegna tsy ara-dalàna fa Karaha ery lavitra andriagna loatra zany zay tokony mba jerijerenjareo zany zay amle fagnadiovana sy ny tariny. Mba misaotra betsaka ny madame le maire zay. Tegna faly zahay tamle nahazo faharoa tam bazary eraky Tamatave de tegna hoe miangavy zany zahay mbola hagnadio koa bazary jiaby mbo hadio a de misaotra betsaka ny mpivarotra retraretra ambony madinika zany fa niray hina nandray andraikitra nandray anjara tam fagnadiovana bazary. Magnentana mba ho tsaratsara kokoa manonga escalier zay. Miandry valo mars ihany nareo agnadio ny bazary sa? Tsy miandry valo mars ihany fa isaka isan'andro zay manadio foana dia mangataka commune urbaine mba handefa tomobile haka ny fakonay any Ambolomadinika. Tsy miandry huit mars. Misaotra tompoko.